Soranao mbola miaraka aminay atao anatin'ny logité ao anatin'ny tapany faharoa isika mialohan'ny anarahantsika ireo zanam-pandaharana nefany dia fa indro ihany koa i Francis Turbo hiaraka amintsika ao anatin'ny miteniteny foana miarabanao. Faly miarabany Jerry ary miarahaba antsika rehetrarehetra na manam-piara-miasa atao amin'ity télévision ity amin'izao arivo izao ary dia miarahaba anareo ihany koa mpijery salama aby tompoko. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny Sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Inona vaovao Francis? Ny vaovao angamba tsy dia misy zavatra be dia mitsongadina be dia manahoana fa izao tsika vao mihaona eto taoriana izay fanombohan'ny fisokafan'ny propaganda izay ka dia manantena sy mino fa ho zany daholo ny ao an-tsainy tsirairay avy aloha ary dia mino koa za amin'ny maha-olom-pirenena fa hitondra zavatra vaovao amintsika rehetrarehetra ity propaganda ity. Ny hoe vaovao dia satria tsy zavatra tsy mbola seho mihitsy ao anatina demokrasia tanteraka mihitsy izao ahafahantsika misafidy amin'izy rolahy ireto izao. Tsy fiteny hoe ilay président fokotaninay teo aloha zay mitahizy fa lasa korazana. Tsy fiteny malagasy tompoko izy mirahalahy mianaka fa na mirahalahy ny teneninareo na izy mianaka fa tsy fiteny mihitsy ny mirahalahy mianaka fa lasa fitenin'ny olona rehetrarehetra zany amin'izao fotoana izao ka ireo izy rolahy ireo na ireo izy mianaka amin'izay andraisantsika tsirairay avy azy zany dia samia misafidy izay tiany ho safidina. Misy koa ny fanambarana natao tetsy tero hoe ireo candidat izay tsy tafita amin'ny dingana faharoa hoe zahay dia nanapa-kevitra fa hanohana any atsy-andaniny na ny atsy-ankilany zay mampametra-panontaniana an'olon-tsotra ihany raiky io hoe raha ohatra ka manapa-kevitra ary le olon'io hoe anohana ny itsy na izaroa ve raha ilay olona zay nisy nifidy izy tamin'ny fiodinana voalohany ireo olona nifidy azy tamin'ny fiodinana voalohany ve hanaraka ny fanapahan-keviny hoe zaho hanohana ny itsy na hanohana ny zaroa sa samy manana ny fanapahan-keviny ihany koa hoe zay ataonareo any fa za ndray kosa aloha dia anohana an'izay tiako toanana amin'izy rolahy ireto asa mbola any akibon'ny omby daholo zany satria rehefa ataony kadikady tsotsotra hoe firy moa ny vato azonyity candidat ity tamin'ny fiodinana voalohany ka ireo vato azon'ireo ve makato amin'ity candidat toananyity daholo rehefa avy eo sa misy apahany zay tsy fantatra tsony zany rehetrarehetra izany satria sady matematika izany tompoko no statistika izany no probabilité zany teny frantsay daholo zany ary teny teknika daholo zany rehetrarehetra zany dia samy manao zay rehetrarehetrany fa za zany tena te hiezaka foana hoe mba hiezaka aneho amin'ny fiteny mba azon'ny olona rehetrarehetra amin'ny zavatra zay ho lazaina eto amin'ny hainao manjery na eto amin'ity télé ity zany na any amina radio hafa na any amin'ny télé hafa na any amin'ny radio zay asan'ny tena koa dia ezahana foana zany mba hitenenana ho azon'ny olona rehetra. Misy teny zay teny vazaha agasina tsy maninona misy teny gasy izay velomina rehefa efa teny gasy efa taloha ohatra anankiray zao misy dokam-barotra nandeha teto tato anatin'ny publie reportage teo zay anambaran'ilay vehivavy ao hoe zahay dia manao fivarotana entana t-shirt izy zay raha tsy diso eno tsara nge zavatra teneny fa nasaiko naverin'le bandinamana teknisianao le izy eno tsara nge ohatra hoe le t-shirt zao mividy anankiray anao dia mahazo anankiray miaraka amin'ny short sy ny saky enonareo zay ohatra hoe zao le t-shirt zao dia mividy anankiray ianao dia mahazo anankiray fa ono fa rehefa mividy zavatra ve anao tsy mividy anankiray dia mahazo anankiray foany fa ny zavatra tokony tenenio zao mividy anankiray ianao dia mahazo anankiroa tokony ho zay asa no tsotony fa lizy mino fa tonga dia azon'ny olona hoe anankiray fanampiny zay tokony ho izy vidy anankiray ianao dia mahazo anankiray fanampiny zay zany tokony ho izy zay tokony ho izy fa za zao raha mividy savony anankiray dia mahazo savony anankiray zay tokony ho izy raha mividy anankiray amin'ilay savony ty anao dia mahazo savony anankiray tokony hoe mahazo anankiray kadohany na fanampiny zany zavatra zany amiko dia ilaina olona sarotiny ara-pihainoana sy ara-pamakena za tomboka anisan'le olona sarotiny amin'ny ara-pihainoana resaka ataon'olona anika mitandritandrina rehefa miteny sao dia izany ray no tsongolohan'ny olona rehefa miteny manaraka ary matetika misy olona mitsongoloka ana tsy omeko tsiny ary isorako anareo reny azy satria hanitsiako ny amanaraka zany marina tsy manome tsiny an'le vehivavy ny teny teo tsy manome tsiny azy fa tsy izy rery no miteny ohatran'iny fa maro be ary ny akabeazan'ny olona naheno dia mahazo azon'ny olona hoe mividy t-shirt anankiray ianao dia mahazo anankiroa zay ny fahazahoan'ny olona an'iny na dia diso aza amin'ny fahinoko azy zay be kritika ny fiteniny teo
ankoatran'izany dia miarava manokana etoana sy mankahery any elgeko plus zay tafakatra amin'ny ampahavalo amby folo enina amby folon-dalana satria tafakatra tafala tao amin'ny dingana savaranonandro izy ary rehefa resy ny Deportivo izy teo izy iny Unidad tany amin'ny tany ohatrany hoe malabony anaran'le renivohitra nefa misy hoe bata ndraiky tsy fantako hoe izy tany amin'izy amin'ireny toerana ireny nanaovana an'le baolina fa resy rosy ray LGK plus fa rehefa tambatra tamin'ny telo sy ray izay nandreseny an'ireo ekipa ireo tetsy Mahamasina dia tafakatra i LGK plus indrisy kosa ny Knapsa Sport dia manaraka indray manarina satria resy tamin'isa iray no tsy misy tany Zimbabwe izy ka dia mirary soa ary mankahery ny tsirairay avy ny kitrotro mamely ihany etsy andaniny ary dia 8 ny zaza ny olona satria misy olo dehibe namanay zay somatsara mihitsy lehibe somatsara voavina sy ny kitrotro le tsy io izy la namana atao hoana fa dia mirary fahasalamana ho any rehetrarehetra ny gilet jaune manao ny ataony ko ao amin'ny andafo io zay tokony mbola resatsika misy vaovao zay miparitaka ihany koa nametra-pialana ny Macron Emmanuel Macron hoe androany zany fa tokony ho disoina zany zay vaovao izay fa mbola tsy ny vaovao tena miainga voaviny amin'ny radio France Internationale teo tsy misy an'izany satria dia ny zavatra fantatra kosa aloha dia efa mba nilefitra andriamatoa Macron sy ny fitondram-panjakana frantsay hoe esorina mihitsy satria sy teo izy hoe nahantona ny fampiasana ilay taxe carbone mandritra ny enim-bolana zao izy esorina tsy ao anatin'ny teti-bolam-panjakana ny zareo frantsay amin'ny taona 2010 amby 2010 io azotsika ve zany to fa tsy nametra-pialana ny tenany fa ity ihany koa dia olana iray izay sedrainy mpampiasa lalana rehetra dia ny embouteillage na ny fitohanana zany ankatoky ny fetin'ny Noël sy ny taom-baovao isika mantsy zao dia mahazovahana eto andrenivohitra ny fitohanan'ny fifamoivoizana samy manana ny foy zay indrindra samy manana ny fomba hiatrehana izany mantsy ny tsirairay na mpamily io na mpivarotra mpandeha an-tongotra mpitondra sarety sy ny sisa izy tokoa ary no tompona andraikitra amin'izay fitohanan'ny fiara izay vao maika lakamisy androany Mahamasina oay aonge rotona mitondrana fiarakaretsaka Zozo mitondra olona eto an-tanimena izy mihitsoka anaty fitohanany fifamoivoizana zao ho andro zareo taxi fidividina ny toerana le isorohana ny vatsiantoka rehefa ohatra hoe lakamisy larbi miditra andravoangy zany aloha tsy de manao zay de rehefa lakamisy hoe miditra Mahamasina koa zay tsy miditra miala an'le embouteillage satria hitanao ihany le olona raha ataonao ambony be tsy inona le prix sahan'ny olona zay misonitra le izy satria le fotoana zany le fotoana ny tena jerena indraindray ianao na akaiky alina izy nefa lany adiny ray sasany ianao de manjary perte be ho an'le taxi efa ela kosa randrena solo zay no tsy nandeha fiara tombony ho azy ny fananana bisikileta hialana amin'ny fitohanany fifamoivoizana na izany aza misy fotoana izy mikilay ihany hoe taraiky anaty embouteillage tombony amin'le embouteillage zao raha bisikileta zao any amin'ny tsofoka any amin'ny elakelany aniko ary nisy fotoana venao hoe efa taraiky efa taraiky nosy be zao dia efa embouteillage amin'ny lalam-baovao iny sady ny lalana zao ratsy eo misy amin'ireo maika monjy asa mandraraha ihany koa no misafidy ny andeha tongotra vantany vao miraikitra anaty embouteillage ny taxi be matetika mandray izay fepetra zay ity raim-pianakaviana ity any avaradrano izy no mipetraka ka mitaintaina lava so hoe tara na makany zany na makaty raha vao tonga lalana misy dia aloha midina dia mandeha tongotra rokatra resena embouteillage io hoe mindraindray adiny ray adiny roa mijano eo foana nefa raha ohatra mandeha tongotra anao avy makanina dikady kely dia efa tonga raha adiny ray zany mivezivezy mitatitra entana amin'ny sarety eto andrenivohitra kosa no asany faniry dia raha tsemboka mihitsy ny lehilahy manaraka ny onjany fitohanany fifamoivoizana eto Sorano maromaro izy reto ny miaraka saingy lavo nyity raim-pianakaviana 430 taona ity ny filazana fa isany miteraka embouteillage ny sarety fa tsy voatery sarety foana manangana embouteillage fa ninjihana fanaratsiana le sarety ndray raha vao zany etanga zao manaraka sisiny dia mandeha tomobile konko mandeha ao anaty elanelan'ny tomobile foana zany ny sarety tsy maintsy misy sarety mivezivezy
tsy voatery ho fahasorenana foana nefa no ateraky ny fitohanana ny fifamoivoizana fa misy ihany koa no mahita tombontsoa isan'izany Nadia eto afovoan'ny arabe mankany amin'ny Poachariny izy no mijoro manararoatra mampiranty ny entam-barotra amin'ireo fiara mitohana efa roa taona izay no nanaovany asa toy izao ary kendreny mba amin'izay toerana misy embouteillage ihany. Raha vao misy embouteillage dia eto fa raha vao tsisy embouteillage dia tsy eto izany fa ohatrany hoe any Kasomanga za zany sady mivarotra no mizesta be ny varotra. Za zany fantehan'ireny olo ireny azoko tsara mihitsy ny ao anaty saina eo ohatra hoe mivarotra t-shirt mivarotra ity ny zavatra tena eritreretinao hoe tsisy vidy porte badge misy mivarotra porte badge ataoko ina hoe porte badge tena fa mividy ianao satria ny ray andro any ianao mety mitady satria mba hitana an'ireny sendra ao anatin'le fotoana tsy ilanao an'le izy fa ozy ianao hoe tena nitady scotch tokoa ary tsisy ao an-trano ao fa tena tsara raha mba misy an'ity manaovy ray amin'iny eo ary dia eto dia anao dokam-barotra kely ho an'ny famandriana lalitra tompoko hitanao le famandriana lalitra le taratasy le ampiasao fa de tena faran'izay efficace indrindra mialatsiny le teny frantsay le takelaka misy lakôly iny zany le famandriana voalavo ampiasao dia apetao amin'izay toerana be lalitra ao tokantranonareo ao fa misy an'ireny le amidy le tsy mahavoazy reny misy an'ireny le buvara ireny misy an'ireny tsy mahavoazy le lakôly tompoko ampiasao le lakôly fisamborana totozy na voalavo apetao amin'izay toerana be lalitra fa lasa eo daholo ny lalitra adiny ray farafahelany tsisy lalitra intsony amin'le toerana misy lalitra io tena marina mafy tena mandraminareo ampiasaina izay zavatra zay ny resaka embouteillage eto Antananarivo ao tompoko dia be dia be zavatra efa voalazako ombieny hoy io Antananarivo aza mitady vahaolana amin'io intsony io izy io ny hany azo atao ialao ndana fironona ny sampandraharaha rehetra zay azo fironona hivoaka ny Antananarivo ho lava be zay fanazavana zay fa amin'ny fotoana manaraka tadio fa hoapatsy hivoatsika maka fotoana izay indrindra hanohy ny zanam-pandarana isika dia mbola nomesehatra ny olo tsotra avy hatrany dia ny hoy ianao izay Sardine Atlantique ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Anatin'ny io ianao dia ny fahafantaran'ny olona ny atao hoe gilet jaune indray ary no mbola napetraka tamin'izy ireo herinandro maroaro mantsy zay dia nalaza ny resaka sy ny hetsika ireo gilet jaune nanontany ireo olona sendranay izahay tamin'ity androany ity hoe inona ny fahafantarany an'izany olona alika ny gilet jaune nefa naino hoe gilet jaune ve ianao fahenoko azy dia le greffe tao à Paris le nisy fandrobana fanomban-javatra tao Paris iny zay fahalalako azy gilet de jaune zay ny henoko zay fa henoko amin'ny vaovao le izy any ampitan-dranomasina tany zay misy mampikorotana amin'ny frantsay amin'izao fotoana zao amin'ny fiarovana tontolo iainana gilet jaune dia tsy haiko mihitsy fahadiovana fahalalako an'izany olona momba ny fahamadiovana zany grève any France tsy haiko zay fa grève fotsiny aika fahafantaraka anazy zavatra any an-tranomasina ve mbola tsy naheno ohatra an'le any France mikorotarotana io ny fahitako an'izy dia manao tsy mahazaka amin'ny frantsay dia mananona eny fa miakatra be ny miakatra be ny vidim-piainana amin'ny France fa ny gilet jaune fahalako azy raha ohatra hoe gilet dia jaune ny lokony gilet jaune efa naheny any aloha tanaty resaka akanjo nadanza zao nahenoko an'izany mpalahelo ny tanora raha ny gilet jaune tena hoe maresaka sy tsara ho fantatra zany aloha amin'izao dia ny anaran'ireny akanjo mazava ireny mantsy izy ireny ny gilet jaune rehefa tarafin'ny jiro amin'ny alina ireny dia vao maika mazavalina zay no fiantso azy moa zany le hoe fluorescent any frantsa dia tsy maintsy ahitana azy ireny ao anatin'ny fiara ary anaovan'ny mpamily rehefa sendra misy olana ka mivoaky ny fiara amin'ny alina ny mpamily fiara izany savainy polisy aiza ny gilet jaune ve ty tomobily ty fa ratsy zany
mahazo sazy ianao nampitondrana ny anaran'io hetsika io zany hoe gilet jaune ary ny fihetsiketsehan'ny mpampiasa lalana indrindra ireo mpitondra fiara vaventy ho fanoherana ny fiakaran'ny vidin'ny solika any Frantsa sy ao sy La Réunion niforona tamin'izay ny alalan'ny tambazotra serasera Facebook sy Twitter ity hetsika ity ary lasa nivelatra toy ny fianangonantsony ary ny afara tamin'ny fidinana andalambe nanehoana ny fiakaran'ny vidim-piainana sy ny tsy fahafahana miasika ny izay fiainana izay amin'ny ankapobeny niteraka korontana toy ny fandrobahana sy fifanandrina teo amin'ireo mpanao fihetsiketsehana sy ny mpitandro filaminana ny hetsiky ny gilet jaune nisy ny maty nisy ny naratra toy ny tranga tao Paris ny sabotsy lasa teo ary manambanambana mbola isy indray amin'ny sabotsy zao na de efa nisy aza ny fepetra ny raisin'ny fitondram-panjakana mbola iarahantsika manaraka eo ary isaorako ho an'ilay bandy tsy fantako hoe iza izy fa dia anisan'ny mpivarotra gazety ny asan'lery anisan'ny zao izy raha Francis ndresaka tagnanoany atoandro izy zara Francis tena randrasako aminareo le miteny vaovao io le vaovao resapireneny reny ngamba velabelary lavalava fa za tena lina amin'ireny nefa le namanareo ohatra tsy tena miresaka be loatra izy fa le vaovao politika eto toerana fa izy io misy fandraisana le vaovao resapireny saotra ry namana raha mbola mahitanao aho manaraka tena hoezahako atao interview mihitsy ianao na sary zany na feo fotsiny ary dia mba ho atao ampahafantarana ny olona hoe misy olo tsotra tena lina am-baovao resam-pirenena mampalahelo fa raha misy olona tanora mbola hitreretina hoe mbola mpianatra tsy maharaka an'ilay izy ohatra makamokamo ihany mieritreritra an'izany eny ary maraparana fotoantsika hijery ny météo sardine atlantique lay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tiana rehetra ary sy tataka ndray ara ny mety toetry ny andro ho an'ny zoma fa fitony volana desambra 2024 raha ny avaratry nosy any tianjombonjombona aloha ny faritra any Diana sy Sava amin'ny ankapobeny hananika ny 15 degré ny maripana raha ny faritry Boeny Sofia Melaky ary Betsiboka dia isy ihany koa ny orana tandrivindraona izay vinavinaina any Betsiboka hananika ny 13 degré ny maripana any amin'ny toerana Sofia sy Melaky zao hitantsika eto fa 13 degré ihany koa maripana tahaka izany ihany koa ny any Ananjorofo 13 degré ary isy ihany koa ny orana izay vinavinaina any amin'io faritra io ny faritra sisa moa dia ifandivesan'ny rahona sy ny masoandro raha eto Analamanga aloha dia ifandimy ny rahona sy masoandro tsikarisitsika fa tsy dia nisy aloha izay orana izay raha teto ampovoantany zany hoe teto Antananarivo ny any Vakinankaratra Itasy ary Bongolava no isy ny orana raha ikotroka izay vinavinaina raha ny amin'ny ilany Atsinanana ny vatovafitovinainy atsimo andrefa ny ao Automatiatra Moronmany Orombe dia isy ihany koa ny orana tandrivindraona izay vinavinaina amin'ireo faritra ao Betsileo ao zany ny aty amin'ny ilany Atsinanana kosa izay ifandivesan'ny rahona sy ny masoandro raha any amin'ny faritra atsimo farany dia Menabe zany any atsimo andrefana dia Anjombona ihany koa ifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any Androy sy any Anosy 13 degré ny maripana any Androy amin'io fotoan'io mafanakay ary dia mamaraparana ny fotoantsika Francis Turbo resaka momba ny toetrandro io satria misy tafiotra be teo Anosy Mahamasina teo io tolakandro io tsy fantatra ny tany amin'ny toerana hafa tsaratsara ihany angamba mba mifanome vaovao tsika satria nisy zavatra nidomboka ohatra nisy tafotrano sa mpanao publicitaire tsy fantatro nisy hazony anjera ihany koa teo Anosy Anosy ihany koa nisy sampakazo anankiray lehibe ihany anjera ka misy favoazana ihany zay fiarany anjerany zay zavatra zay misy fanontaniana mipetraka amiko zany amin'ity resaka toetrandro ry satria tany Tomasina nanao cabaret ny Zoma Al zay nafinaritra moa ny fiarana tamin'ireo mpikarakara dia zareo mpanao judo ao Tomasina zany zay sady kopakopahana tanana ihany zareo tao amin'ny La Famille nanaovana zay fampisehoana zay fa vita io cabaret io ny ala tany ny Zoma Al avy orana io ora ambe mihitsy nanomboka tamin'ny 7 ora alina avy ora elaela tsy nisy orana koa Tomasina fa avy orana io merimerika ihany any an-dalana rehetrarehetra iny tonga amin'iny moramangy iny mianika an'iny manjakadriny iny avy foana ny erikerika kely efa maraina be efa amin'ny 7 ora maraina eo zany amin'ny 10 ora maraina tonga ny Ambomalaza maina tanteraka tena maina tanteraka Antananarivo eo le mampametra-panontaniana inona zany tena mahatonga Antananarivo tsy nisy orana mety hitenareo hoe efe an'le falaise be tsy misaraka dia misy an'le fait de serre dia eny fanaizana anaty zany aza misy fotoana indraindray misy orana eto Antananarivo fa ny aorianan'izay kosa indray dia tsisy na ny andriany amin'ny Atsinanana na ny aty andrefana aty ary rehefa nijerena koa ny mifaritra Analavory Itasy iny
dia anisan'ny mampisalasala satria ora ambe any ndraiky io tany tamin'ny talata izy sa tamin'ny alarobia talata ary dia zay zavatra rehetrarehetra izay a mampametra-pamontaniana foana hoe ahoana ny fandehan'ity ora ty aindrareo météo moa zany zay fa dia isorana amin'ny météo zay miaramiasa amin'ny haina manjay rehetra nytoiny isorako ihany koa ianareo météo mandefa an'lizy aty amiko saika isanandro isanandro a atoy izy fa tsara fa misy fotoana ihany anampiana ny faripahalalany tena izany rehetrarehetra izany ary zay ihany koa tokony lasoboka vavy no metrany filomomana-pena amintsika rehetrarehetra ary dia amirahasoantsika rehetrarehetra no ty andro alina ity raha mitsy mbola iveriny ty any ny tenanay raha ohatra ka mazoto veloma tompo mazoto aranao Francisca niaranao ity zay isika tsy mbola misaraka satria dia mbola misy ny fandaharana manokana izay hoarahantsika aoriny dokam-barotra ny fandaharana l'entrevous izay iarahana amin'ny vahintsika amin'ity takariva ity Andriamatoa Zafilay Stanislas Solombavam-bahoaka teo aloha. Donc ce sera une mission en français. Amin'ny teny gasy ihany ka l'entrevous zany fandaharana eto moa logité ny fasika amin'ny teny gasy dia izay ihany koa eny ary dia mametraka ny veloma mandram-piona ho any izay tsy afaka niaraka aminay fa nefa dia aza misaraka amin'ny drumine hatrany noho izany fa mbola eo antsika rehefa avy eo veloma tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantsu, manolotra anao ny Logité. Plus bonjour, Jutika Tiaby, manolotra anao ny Logité. Bonjour. Les nouveaux snacks Cricos sont tellement délicieux. Cricos, nanolotra anao teo. Nettoie, manolotra ho anao ny Logité. Nettoie, liquide vaisselle amisyanitra mandarine, citron, pêche miel ary pomme verte. Ouais, tolaza mangirana sy malefaka tsara volondry. Natura, sady manitra sy tanora lalandavakoky indry a. Natura ihany kia. Vokatra Natura, manolotra ho anao ny Logité. Charbon-bout manolotra ho anao ny Logité. Charbon-bout, madio, mateza, mora ampiasaina. Sardine trésor. Narana tao ny Logité miaraka amin'ny sardine trésor amin'ilay tiako be.